6 momba ny tany lasa karakaina amin'izao fotoana izao. Tena mampalahelo. Izaho moa izany efa nitety an'i Madagasikara iray manontolo aho dia efa nijery mikasika ny nosintsika dia tena hitako lasa tany karakaina izany amin'izao fotoana izao. Dia nanontany Jesosy koa izany momba ny solution hoe ahoana Jesosy an ny hamonjena izao nosinay izao fa tena lasa tany karakaina ary atahorana mety ho rava tanteraka. Dia hoy Jesosy hoe manana solution antsika hoy Jesosy. Rehefa aorina eto Madagasikara ity fanjakako ity hoy Jesosy dia ny fanjakam-pisorona dia ho voavaha izany. Izany hoe hisy ny projet fambolena kakazo, izany hoe fambolena hazo izany. Dia hatao manerana ny Nosy izany ny fambolena hazo, dia hatao maitso tanteraka izany Madagasikara. Dia eo koa moa izany ny fiarovana ny ala. Dia be dia be izany ilay mpitandro filaminana handeha hiambina ny ala Dia eo koa ny hiaro ny karazan-kakazo rehetrarehetra mba tsy hisy hanapatapaka intsony. Satria ilay mpanao saribao manko izao no tena manapatapaka ny ala amin'izao fotoana izao ary ireny tena mandripaka ny ala. Etsy ihany koa moa ny mpandoro tanety. Eto aho izany tena milaza aminareo fa za tena strict mafy mihitsy ary tena tena malahelo raha vao mahita olona mandorondoro tanety na manapatapaka kakazo, hazo ireny zany. Satria ny projet-n'ity fanjakam-pisorona ity izany dia hamerina ny tany ho lasa paradisa. Ka raha ohatra izany ho doradorana ny tanety, ho tapatapahana ny hazo, dia ho karakaina ny tany. Ary tadidio fa miankina amin'ny fahatonga ny tany ho lasa maitso no mahatonga ny fahasalamana feno. Izany hoe raha be dia be izany ny zava-maniry, zava-maitso, dia miha-be dia be koa ny fahasalamantsika. Fa raha vao ripaka izany ny zava-maniry, ripaka ny hazo, dia lasa mihamitombo ny aretina sy ny karazany dia mihafohy andrehinana tsika ka eto aho zany dia manentana anareo fa ity fanjakam-pisorona fanjakan'i Jesosy aorina eto Madagasikara ity an dia hamerina ny tany ho lasa paradisa ary efa anatin'ilay mikarakara zahay amin'izao fotoana izao an dia efa manomboka zany ny fanamboarana ala efa manomboka mamboly ala zahay izao dia hahatonga ny tany zany ho lasa paradisa Zay zany ny projet nay amizao dia hamerina ny tany ho lasa paradisa. Ary zay tsy miandry hoe ho Rakoto na Rabe e, fa efa miainga zany ny projet nay amizao fotoana zao dia efa manao asa zany zahay zao, dia efa be dia be ny LMA nay zany amizao dia efa manomboka mamboly kakazo, mamboly ala, mamboly zavamaniry, zavamaitso hamerenana ny tany ho lasa paradisa. Zany hoe tsy ho ela zany tsika dia ho lasa nosy maitso tanteraka.